Yo yo, lahia teto amin'ny Truth Not There, fandaharagna mahafinaritry ary efa maro mpagnaraka moa izy ity de faty koa ny tegnanay. Tamin'ny nisy live vetivety a, tsy tsy teneniko le place fa le izy mampime be, ohatr'zao zany le fandehany, live io zany prévu manomboka amin'ny vingt et une heure de teo paika ny vingt et une heure mbola tsisy olona mbola tsisy kil, de teo moa za mety tsisy olona angamba ty androany de niteny tamin'ny ekipa moa hoe hatory aloha za, za hatory, efa natory mbola tsy niomana, hatory kely aloha za rehefa maromaro ny olona de fohaza, any amin'ny 11 any angamba de natory aho de ao, tratran'ny torimaso lalina be tao sady nanonofy an'i Mélanie tao de kay efa feno be le olona tao de nitabataba am'zay le organisateur hoe ndana antsovy izy, de tonga am'zay le ekipa hoe tonga de nandondona, dododododo, iza? Aha tonga de efa efa hanomboka tsika zao fa tonga de miakatra ianao, za le taitra be taitra tsisy zavatra voaraiko iny tonga de efa tonga de efa avy aho ary micro tonga de noentin'ny zalahy, zalahy koa moa zany heverin'ny zalahy hoe fanahiniako le izy, taitra be aho tonga de taitra iny, iny aho tonga de nitsangana, tonga de horakoraka le olona, mahita le olona mihorakoraka aho zany tonga de faly hoe hi, heveriko hoe zavatra tena tsy haiko, tary tonga de ary ambony tary de nanao hira anankiray za, de teo aho ohatran'ny fahazarako rehefa mihira de ohatran'ny hoe misy fotoana aho mangaro-paosy kely tsapan'ny telefaoniko, jereko kay aty anaty pyjama ary ambony ary, teo aho vao saika hoe inona ary ny analako ny analako ny oenako am'ty re, tonga de teo tonga de efa fanahiniako mihitsy ty hoe tonga de mody nataoko blague le izy hoe sady pyjama tonga de le hoe trois quart reny mihitsy, oay! Ohatran'ny nisy na- nahazo sary a fa mbola tsisy ni-pub hatreto aloha, tsy haiko fa afaka publier-nareo moa iny fa asakasakareo ihany zay mahita an'ity, zay aloha ny voalohany fa nampime be fa nahavita hira anankiroa vao hay vao tonga saina aho hoe oh pyjama no entiko tary, sady amin'io ny invité efa eo de oay mifampijerijery, le olona koa zany mimehy mihoraka heveriko hoe le zavatra ataoko no mampihoraka kay le lamba vao may aho misaotisaoty kay anaty pyjama. Andriamanitra, tafiantso an'Andriamanitra tsy fidiny aho tamin'io. Ty koa anankiray tany anaty resaka fianakaviana tany le izy, eny e, fianakavi- fianakaviam-badiko moa zany de tany de nandeha tany le vao tonga iny moa zany ohatran'ny le mbola timide kely de tsy miresadresaka de nandeha moa ny fisakafoanana de de rehefa avy nisakafo de nandeha daholo ny vehivavy rehetrarehetra de anay sy fa ela ty a, fa ela. Tamin'ny ankiziko taloha zay, tsy haiko na hitany ity na tsy hitany fa tadidin-dry ihany io raha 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 tantaraiko eto, de nandeha de niara-nisotrosotro teo sy ny beau frère sy ny tariny, zay lehilahy rehetra tao nisotrosotro, nandeha nisotro fa ho alina ny andro, inona hozy nareo le zatra le miaraka am'bandy akama ty no tena loza, fa nandeha zany kay fa rafozako ny eo, tonga lasa nilatsaka niteny ratsy. Tsy hay tsony. De misy bandy akama ny enregistré an'le izy fa sao de very zalahy hoe tsy mino aho rehefa fo maraina. De teo de tsy haiko, tsy haiko moa ny tohiny, de latsaka ny efa anaty vidéo aho vao mahita hoe nisy an'izao sy izao tamin'ny alina kay. Hay ry rafozako tonga de elah mandeha teo de ah! De version clean ray manontolo. Imagineo kely ange, imagineo. Hatramin'izao tsy hitako intsony le rafozako. Tena lasa dia zay n- zay koa anisan'ny tena tadidiko foana zay. Ty manaraka ty moa zany niseho tany anatin'ny tanaty resto tany, tary Analakely tary. Tadidiko tsara, avy any Ambohipo anay de be da be de za moa zany le miwerawera tsy maintsy mandeha, nisy série tiako tsindriana zay tao, tao de ni-inviteko miaraka amin'ny fa hainareo ihany moa rehefa vehivavy gasy invitenao tonga de hatramin'ny. fokontany tonga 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 de tonga teo tsy nasiako lagy fa te hamono lolo ny kofbay zany, nay moa fa nirevirevy tany Ambohipo de za zany tsy nijery hoe ohatrinona ny vola aty fa tsy tsy niasako saina mihitsy de lasa sakafo kaly, sakafo kaly, tao de nikaly de efa voky iny de efa avy moa i P raha nanontany inona moa zavatra novidinay tamin'ity, de nanontany moa anay, adinoko ary le izy fa inona moa le izy fa le notadidiko fotsiny a trente mille hozy de ohatray hoa ohatran'ny mora kely, trente mille sa quarante mille, zay tsy tadidiko ohatrohatr'izay le izy, ohatran'ny hoe quarante mille teo de nohanina de nikaly teo, de efa nivoaka moa ry zareo le iny ah tonga tery ah tonga de efa IP an'le izy de quarante mille moa navoakako teo 8000 ariary, de kay izy ity quarante mille ariary tamin'izay le vola avadika ariary le mille, teo aho de sadaikatra anaty paosiko amin'io, nametraka karapanondro tsy fidiny de nijerijery zavatra misokatra tany, iny koa zany nampahoenina be anahy de hay izy mbola tsy zatra nareo de ohatrohatry ohatrohatry ty, zay koa tadidiko tsara koa zay teo Analakely efa tsy sahiko nitsofohana intsony jusk'am'zao, raha miditra ao tonga de efa mila haiko aloha ny bôby aty amiko, asa tsy haiko na azonareo ny tiako tenenina. Tary amin'ny quartier le izy tamin'ny 2018 zay, tadidiko. Mody alina, za moa matetika mody alina foana de misy couloir aminay any misy tsy afaka tsy afaka tsy maintsy mandeha tongotra zany am'le izy e, de tena am'raccourci zany de nandeha tongotra sauf que elakelan-trano fa eo akaikinay misy fiangonana zandriny reny de tamin'ny alina io a, diavolana ny andro fa ohatran'ny hoe takotakon'ny rahona le izy de misy lamba avy nanasa angamba ry zareo tsy haiko, le lambana ohatran'ny diakona moa reny tsy haiko, mitapy eo milahatra maro be de de zavatra zany ankavian-dalana ohatr'izao de tsy de anaty fefy, misy fefy simba de hitako tsara hoe avy aty ivelany, fa teo zany niheveriko hoe angatra angamba reto hoa, fa tonga de tsy tafody aho aho tonga de mandra-paraina any de misy misy terrain fanaovana foot à sept zay de teo natory niaraka tamin'ny gardien mandra-parain'ny andro teo, fa misy inona hoy tsy niteneniko anazy de maraina aho mandalo eo de iny le ramatoa maka an'le la- kivy ah lesy, kivy ah ry zareo ah, tsy haiko le mody alina angamba mahatonga an'io fa heveriko any tsy nody, natory teo miaraka amin'ny gardien teo de teo mandra-parain'ny andro, tadidiko koa zay. Ty koa zany tany am-piangonana tany niseho, niseho tany am-piangonana, zay moa zany matetitetika taratara eny foana, taratara, zay miaraka tamin'ny mamanay, mbola kelikely io a, de nampitazomin'ny mamanay vola aho fa tanaty blouson-ko le izy, misy ankavia de misy ankavanana, de tao de tao am-piangonana, iny le tonga le manao rakitra de le mandeha aloha, le manatitra an'le rakitra aloha, za moa zany tsy nijery hoe anay mbola kely moa zany 200, mille francs ny rakitra azafady, de tonga tery taloha tary fa adinoko kay nampitazomin'ny mamanay vola tam'zay efa vingt mille ariary tam'zay, efa vingt mille ariary. Za zany tonga de anakiroa le ankavia zany misy le 200 de tato ohatry ny nampitazomin'ny mamanay vola de kaiza le hamoaka anazy iny ohatran'ny hoe malalaka be ry loha mamoaka tonga de le vingt mille ariary averiko menatra tsy averiko teo aho matahotra mibedy mamanay hitako mamanay fa mangarikaroka mihitsy hoe aorianako ao teo aho ka le izy ohatran'ny amin'ny ohatran'ny zavatra ohatran'ny inona moa anaran'iny tsy haiko. Fa tonga de tsy nananako hena-maso tonga de natakaloko teo le izy de de tonga de naveriko 1080 de 2000 nalatsako tao, tonga de natakaloko teo, ela izy milahatra le olona avy afara teo aho de misy mimeme de. Tsy tapitra iny tonga de nody aho, iny tsy nipetraka intsony aho tonga de nody. Bedin'ny mamanay aho tamin'izay, ela be za vao niverina tao am-piangonana. Zay koa tadidiko faraparany. Zay angamba ny azo tantaraina androany, azo ifampizarana aloha. Afaka tsikitsikiana kely iny sady misy lesona kely amin'ny fiainana andavanandro zany. Ilay eto eto amin'ny Truth Not There manome firariantsoa antsika rehetra fa mbola ho avy koa ny namana manaraka, tantara misimisy kokoa an'izay nanjo anazy tany. Hafatra farany amintsika rehetra, ankafizo aho, zay fotsiny de ataoko ny zavatra tianareo, de mirary soa e, zay, peace, mifankatiava. Positif foana ny fiainana, aza maka lagy, aza mitady hoe ohatr'izao ohatr'izao, zay fotsiny de milamina.